Raha pitsikosana ho ana mariena ny andro iraisam-pirenena ho an'ny ankizy ary manomboka ny voalohan'ny volana jona ihany koa ny fanamariana ny iray volana ny ankizy ho an'ny eto Madagasikara. Ny sazatrizany sahady ny ankizy avy amin'ny akany fianakaviana miarina na ny akany Seba Isotry sy Madikapa izay nozaraina kilalao fitaovana entina mianatra sy ny maro hafa avy amin'ny firenena entim-bahoakan'ny Chine. Sy mimara Daniel sy mamy Resoanefo. Ankizy avy amin'ny akany fianakaviana miarina misa 300 amin'ny akany Seba sy Madikapa no nozaraina fitaovam-pianarana ahitana kitapo, teo ihany koa ny kilalao, akanjo. Fanampiana izay avy amin'ny vadin'ny filohan'ny repoblika entim-bahoakan'ny Chine amin'ny alalan'ilay tetikasa entina nampiana ireo ankizy aty amin'ny firenena afrikanina, manafana ny fonin'ny zaza, hetsika iraisan'ny Chine sy Afrika ary ao anatin'izany Madagasikara. Ny maraina teo no natao ny fizarana ary nanatrika izany ny ministry ny mponina, ny fahina sosialy ary ny fampiroboroboana ny vehivavy Soafli Raprensia. Tafavoreto isika hiatrika izao fotoan-dehibe izao a, izay voarakitra anatin'ny tantaran'ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena sinoa sy ny firenena malagasy. Ho voarakitra anatin'ny tantara satria masoivon'ny Chine mihitsy a no tonga eto, mitondra ireto zavatra marobe izay hozaraina ho anareo rakizy. Ireo fanomezana ireo a dia avy amin'ny vadin'ny filoham-pirenena sinoa ho tantsoroka ho an'ireo firenena afrikanina miara-miasa amin'ny Chine, ka tsy diso anjara amin'izany a isika eto Madagasikara. Izay rahateo dia mifanandrify amin'ny vaninandro anamariantsika ny iray volan'ny ankizy. Isaorantsika ilay nahary satria ireo ankizy tena marefo izay miatrano ato anatin'ny fianakaviana marina sy ao anatin'ny akany fialofana no ahazo izany, ka ankizy miisa 300 no omena fitaovam-pianarana, kilalao, akanjo sy kiraro, akanjo fanaovana fanatanjahantena, fitaovana fidiovana sy toana ara-tsakafo ary fanafody. Mino izahay fa izao fanehoam-pitiavana avy amin'ny vadin'ny filoham-pirenena sinoa izao a dia hitondra heritsaina vaovao ho an'ireto ankizy andray azy ireto. Ankoatra ny fizarana dia anisy ihany koa ny fizaham-pahasalamana sy fizarana fanafody maimaim-poana tanterahan'ireo mpitsabo sinoa ao anatin'ny andian'ny 420 ia mafy hatrany ny fiaraha-miasa sy ny fifandraisana eo amin'ny Chine sy Madagasikara raha ny nambarany chargé d'affaire ny ambassaden'ny Chine. Tant chinois Xi Jinping accorde depuis toujours une grande importance à la cause des femmes et des enfants. Elle tient à apporter sa part de contribution à l'amélioration de leur santé et de leur bien-être. À l'approche de cette fête des enfants, la première dame chinoise Peng Yuan a lancé conjointement avec l'organisation des premières dames d'Afrique pour le développement l'initiative World Children's A China African Action. Ny akany Seba sy Madikapa moa dia ivotoerana andraisana ny tanana ireo olona sy fianakaviana sahirana tsy manan-kelofana. Afaka mandray hatrany amin'ny fianakaviana misa 50 sy 70 ireto ivotoerana ireto. Fandalovana ihany ao amin'ny centre saingy afaka mijanona ireo tena trapa sahiranana noho ny vonana azo azy mandra-pahitany vahaolana.